Oay, zao marina tokoa. Ho antsika rehetra izay manana havana any Paris, tapitra ny fa, tapitra zany ny fampianarana zao fa manafatra anao fotsiny aho sisa. Ho antsika rehetra izay manana havana mipetraka ao France, plus précisément au Paris, Paris ville no resako anao le misy an'i Tour Eiffel. Raha te hiantsena any Paris ianao dia zao mandeha. Raha te hanao vacances any France ianao dia zao mandeha. Fa alohan'ny fin décembre 2022 mbola milaminy Paris. Mbola milaminy Paris. Fa fin 2022 ny makany ho voadaroka bombe Paris. Io Tour Eiffel io hitako voadaroka bombe. Fa za ndray tsy mahafantatra an'le daty a. Tsy mahafantatra an'le daty aho tompoko. Tsy mahafantatra an'le volana aho. Tsy mahafantatra an'le andro aho. Fa raha ianao invité anah ho any Paris dia zao tsika miara mandehandeha any. Fa raha vao vita ny fin 2022 tsy nahazo hafatra ho any Paris intsony aho. Inona ny hafatra ho an'ny olona mipetraka ao Paris ville? Ny hafatra mipetraka ho an'ny olona ao Paris ville, mandehana mandositra tao. Tsy haiko na any Bordeaux ianao na any Saint Louis ianao, za moa tsy mahafantatra anaran-tanàna any, na any na any Basse Normandie ianao, raha misy zandrinao any sy ny sisa asaivo amidy ny fananany mba hifindra any Basse Normandie, asaivo amidy ny fananany mba hifindra tsy haiko hoe aiza na aiza. Fa Paris tompoko ô, Paris, misy Tour Eiffel. Io Tour Eiffel io hitako voadaroka bomba. 30 no nivangian'Andriamanitra tamin'izay, trois nuits. Dia hanomboka amin'izay ny gera tsisy farany. Ka tahin'ny Tompo manokana ianao a. Tsy haiko hoe iza no nandaroka bomba anazy a. Tsy haiko hoe ahoana. Eh eh. Dia raha misy nareo ao Paris ka tena tianareo ny tsy ho voazerana bomba na ohatran'ny olona ao Allemagne, ohatran'ny olona ao Ukraine amin'izao fotoana io a, mitsoa-ponenana ho ary ho ary ho ary, dia ny Tompo manome anarana anankiroa amin'izao fotoana izao azonareo itsoahana dieny izao, Paris no resahako, Finlande a, dia Suisse. Any zany tsisy bomba. Filesy filesy no misy any, toratora-bato kely amin'ny biriky fa tsisy bomba. Fa Paris zany, tandremo zay zao misy hiteny anah eo hoe premier janvier 2023 aiza ze Paris io? Za hoa tsy nahita daty, tsy nahita andro, fa nahita zavatra hitranga après ny fin 2022. Après ny fin 2022 zany mbola large be, mbola misy janvier, février, mars 2023, avril 2023 sy ny sisa sy ny sisa sy ny sisa sy ny sisa. Ohatrohatr'izao ny fitrangan'le ady. Ohatrohatr'izao ny fitrangan'ilay ady amin'izany fotoana izany. Misy olona ambony sinoa, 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 chinois, any Chine mipetraka. Dia io olona ambony io an, tsy haiko izy io na maramila, tsy haiko izy io na siantifika. Tsy haiko izy io na maramila, tsy haiko izy io na siantifika. Tsy haiko izy io na maramila, tsy haiko izy io na siantifika. Fa manahirana ny gouvernement sinoa ny miara-miasa aminy satria tsy mety fehezina izy no lay ohatran'ny hoe tompon'ny lakile izy. Dia nanenjika azy ny gouvernement sinoa. Rehefa nanenjika azy ny gouvernement sinoa dia nitsoaka tany Paris izy, nitsoaka tany France. Rehefa nitsoaka tany France izy dia ny zavatra hitako amin'izay, nitakian'ny sinoa ho averina any amin'ny taniny io sinoa io. Dia hitanao moa any France, hitanao moa any France, io zao misy miteny hoe Raskil Emel, za aty Normandie fa saika hiverina any Paris. Tena aleo manorim-ponenana any Normandie na mangatsiaka ary any fa dia tahin'ny Tompo manokana antsika rehetra. Inona moa zany resako teo? Ehe. Dia nitaky ny governemanta sinoa hoe avereno. Dia tsy nety namerina ny sinoa. Tsy nety namerina ny sinoa. Tsy nety namerina ny sinoa. Ny ny frantsay. Dia rehefa tsy nety namerina ny frantsay noho izany noho ny amin'izany droit de l'homme. Ny hitanao moa ny frantsay e. Mandalo Sénat e, mandalo inona. Tsy niteny intsony ny sinoa. Fa tonga dia bomba eo amin'ny tour Eiffel eo amin'izay ny valiny. Dia tonga dia made in Chine ilay bomba. Zay zany le izy. Misy manoratra eto hoe Macron ve tsy manao Facebook mba taguena ato. Zao no teneniko antsika, tsy Macron intsony no mitondra amin'izany. Amin'ity taona ity dia vehivavy no hisolo an'i Macron. Vehivavy no hisolo an'i Macron. Izay ny ahafantaranao fa ho marina ny faminaniako. Vehivavy no hisolo an'i Macron. Nefa tsika zao raha mijery ny sondage any France, lehilahy daholo ny à la tête de liste. Dia ho hitantsika eo izany hoe ahoana koa ny vehivavy no tête de liste ary Macron sy Anna koa ahoana no vehivavy. Dia eo tsika mahita anazy an. Fa rehefa tanteraka io vehivavy no eo io, mailo ianao izay mipetraka ao Paris an, fa ny Tompo anie hitaha anao. Dia olo-marary avy any Toliara mandeha Antananarivo aty amin'ny eglizy misy An'i Medary. Medary ze marary bokilataka. Ze marary inona hoe? Ze marary bokilataka. Eka. Fa tsy maintsy mihena io raha Tsy maintsy mihena lafa tonga aty. Tonga aty Antananarivo. Ka! Raha mikatona ny tongony io an, marary le filahiana, manentaina amizay ny vatany ray manontolo an. Zao za miteny anao zao an, mampiasa fitenin'ny anjely aho an, miresaka mivantana amin'Andriamanitra. Henoko ny feon'Andriamanitra miteny hoe, Ho avy eo aho. Ho avy eto Jesosy. Eto Izy amin'izao. Eto Izy amin'izao. Za nirahany hoe sitrano ny marary, fa ny anarana Jesosy io mahery. Io no ampiasaiko. Za manasitrana. Tsy maintsy mihena ilay filahiana mivonto. Tsy maintsy mihena ilay testicule anakiroa mivonto mihena izy amin'izao. Amin'izao, amin'izao. Testicule mivonto tsy maintsy mihena, fanentenana tsy maintsy mihena. Ny anarana Jesosy io mahery. Izany no nirahiny hampiasa an'io anarana io. Misy zavatra tsapanao amin'izao fotoana izao an, mamakivaky ny vatanao iray manontolo an, mampatanjaka ny tongotra anao an, mampatanjaka ny ambany rehetra. Hono hoa, apetraka fanontaniana. Iza moa ny anaranao teo? Milavelo Jean Michel Grégoire. Jean Michel, zavatra fantako dia ity an. Misy zavatra ve ao amin'ny ao amin'ny paosinao ao misy zavatra? Any an-tranonao misy mbola misy misy tapa-kazo? Any an-trano misy? Teneno. Any an-trano any Toliara misy hoe fa efa fana ino ty? Efa navoaky. Mbola ao an-trano. Zany. Mbola ao an-tranonao sa efa navoaka? Fa naboaky, fa tsisy aho naray. Fa tany ianao nanao? Aa, zanako nampagnariako azy agny. Avereno zao za zao teny zao, Jesosy ô vonjeo aho. Avereno zay teny zay, Jesosy ô vonjeo aho. Jesosy ô vonjeo aho. Averina intelo. Vonjeo aho. Jesosy vonjeo aho. Amin'ny anaran'i Jesosy aho tanteraka aminao ilay famonjena amin'izao. Mitsangàna amin'izay ianao. Mitsangàna. Tsapitsapao aloha ilay marary. Tsapitsapao ilay marary hoe mbola manentena be sa tsy manentena. Tsapitsapao. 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 Minini ohatran'ny olo maritra zany e. An? Maritra. Ohatran'ny maritra. Ee. Manaintaina izy fa mbola ohatran'ny maritra zany. La mifotra zany izy de manao an'izao de manay mininonino zany eo agnatiny. Miala zay am'zao. Kasio indray mandeha. Kasio indray mandeha. Amin'ny tany marary iny kasio. Kasio, kasio, tsindrio, tsindrio, tsindrio. Hein? Mbola mivonto kely ty izy an. Efa misy fiovany ve? Misy fiovany kely. Misy fiovany kely? Petraha indray mandeha ianao misy seza faranao io. Tsisy tsisy antony tsy hahasitrana anao. Ianao niala avy any tamin'ny finoana avy any Toliara tany an. Finoana no nialanao avy tany an, io finoana io no mahavelona anao zao. Ny mahatonga anao miondrika io zany manaintaina be ve le le marary? Manaintaina de lambosiko mandeha marary. Maheno marary? Aa lambosiko. Aa de zao ary an, mitsangana anao akisao ary izy. Ya ya, akisao ary le seza io an, de mifindra ary ery enao mipetraka, eo enao mipetraka. Andriamanitra manova fiainan'olona. Izy ihany koa manasitrana ny marary. Hitanareo io rangahy io a, manantona eto ange ianao. Ahoana ny aretinao amin'izao? Avy aiza moa ianao? Fa salama fa ny lambosiko tiany ho tomboko à gauche mbola tsy mety fa ny sasany izay dia efa raha. Amen. Avy aiza ianao? Avy any Toliara, miala 200 kilomètre miala an'i Toliara koa. Tonga teto io a! Olona roa nitondra azy teto ato amin'ny alahady heriny a! Zanako sy vinantoko. Zanany sy vinantony nitondra azy teto a! Mivonto ny filahiana anankiroa. Marary lamosina. Izy teto tamin'ny alahady voalohany nibataina moa ianao tary aloha tary e! Nibataina. Tena nibataina. Nibataina. Marary daholo iny ambany iray manontolo iny. Manomboka androany e, sitrana daholo. Sitrana daholo. Tori se ti tiki tiki risto. Iza zao miaraka aminao aty? Vatako ihany. Mitehaka ho an'ny Tompo. Henonareo zany? Nobataina izy niala teto a. Dia androany izy alahady fahatelo a, fahatelo. Natongavany teto a, izy irery tonga avy any. Efa sitrana daholo ny aretina rehetra izy a, afa tsy mbola misy marary kely. Aiza? Andambosiko no feko droit gauche. Io zany mbola misy marary kely io. Io mbola tsy mety io. Io mbola tsy mety io. Antsika tsy mandainga fa ianao ange mandehana mihemotrhemotra. Marche arrière, marche arrière, marche arrière. Eo. Dia miondrika amin'izay. Izay Ray a, miakatra, mitsangana, atao fanindroany, atao fanintelony, oh mandainga raha tsy lasa. Mbola maheno marary ve ianao lamosinao sa tsy maheno koa? Kely. An? Kely sisa. Kely sisa? Ataovy ilay mandeha farany an. Ataovy farany an. Ataovy farany tena farany an. Mitsambitsambikina amizay ianao, mandrosindroso aty mitsambikibikina. Ya misotisoty. Faly ve ianao sa tsy faly? Faly. Faly sa tsy faly? Tena faly. Ary ilay filahiana mivoto anankiroa ve nihena sa tsy nihena? Nihena, fa raika vao tavela kely. Zao ary an, manatona, antsoy daholo ny olona rehetra avy any Toliara agny hamonjy an'i Révérend Médard izay mivoto filahiana. Dia olo marary avy any Toliara mandeha Antananarivo aty amin'ny eglizy misy. An'i Médard. Médard ze marary boky lataky. Ze marary inona hoe? Ze marary boky lataky. Eka. Fa tsy maintsy mihena io raha Tsy maintsy mihena lafa. Tonga aty. Tonga aty Antananarivo. Amen. Mitsambitsambikina amizay moa anao? Tsy miverina aminao intsony io aretina io. Tsy miverina aminao intsony io an! Izay olona nandefa io fanafody io aminao an, miverina any aminy io aretina io e! Izay namosavianao, miverina any aminy io aretina io an! Afaka ianao, afaka ianao an, matanjaka ianao, mahavita miasa ianao an, afaka moly à Toliara agny ianao. Jereo zany fa tanjana zany a! Oh do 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 do. Mazao toerana amizay. Nataon'ny Tompo tamiko Pasitera dia nandray valim-bavaka fitahiana ara-bola dia nahazo tany aho, tsy haiko hoe amin'ny fomba ahoana, amin'ny fomba ahoana, amin'ny fomba ahoana fa efa ela izany fa dia tsy haiko hoe taiza, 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 taiza. Ianao angamba efa naniry hahazo tany e? Efa naniry hahazo tany aho fa dia tsy fantako hoe taiza na taiza na taiza fa dia gaga fotsiny aho hoe dry fa ahoana koa ity. Tany 35 millions Pasitera, tsy takatry ny saiko hoe taiza na taiza na taiza na taiza, tsy haiko Pasitera, tsy fantako hoe na. Avy tamin'i Jesosy, avy tamin'i Jesosy. Dia na, teny koa ianao hoe nahazo fitahiana ara-bola. Dia amin'izao aho mahazo fitahiana ara-bola. Neo tsy lany, neo tonga ihany, neo tsy lany, neo tonga ihany Pasitera. Alléluia!